Izay ny amin'iny fa ny faha-19 hatramin'ny faha-21 ny volana jona ho avy izao no hotanterahana ilay hetsika Carnaval de Madagascar. Izy ity no hetsika voalohany ao anatin'izany 2 herinandro mialohan'izany hetsika goavana izany. Aiza ho aiza ny fanomanana? 2 herinandro tokoa tsika, katroka de katroka tokoa, satria zoma androany a, amin'ny zoma faha-19 ny volana jona, dia misokatra midanadana ny varavarany Carnaval de Madagascar, izay lanonam-be iarahantsika mifaly moa zay tsy mifarana izy raha tsy ny 21 ny volana jona. 3 andro lanonam-be koa dia amin'izao fotoana izao ny fanomanana ho antsika rehetra izay efa liana sy dodona tokoa iaina mivantana sy hianoka tanteraka ao anatin'izay le Carnaval de Madagascar izay, dia tiana ny manamarika fa pitsopitsony kely fotsiny sisa ireo fanomanana anjatony maro, satria dia manomana zavatra goavambe toy itony a tsy mora velively. Anisan'ny tsy maintsy napetraka ny lamina rehetra izay tsy maintsy napetraka mba ampirindra ny fifamoivozana, satria dia mandritra n'izay 3 andro ny Carnaval de Madagascar izay dia ho tapaka tokoa, tsy azon'ny fiarakodia idirana ny araben'ny fahaleovantena, satria dia eo amin'ny araben'ny fahaleovantena tokoa moa no tontosaina ity Carnaval de Madagascar ity. Ho antsika rehetra raha izay vao mahafantatra sy maheno, antenaiko ihany koa fa ireo rehetra izay nisoratra anarana na ireo nisoratra anarana andray anjara amin'ny fampiratiana, satria misy ihany tokoa moa ireo trano eva, ireo toerana izay ampiratiana na ivarotana ho an'ireo izay mikarakara ny asa tanana maro samihafa, na avy any amin'ny faritra 22, avy any amin'ny faritany, na ho antsika rehetra eto Antananarivo ihany koa, dia aleo teneniny adian'izao fa fotoana kely sisa ny fotoana ahafahantsika rehetra misoratra anarana. Tiako ny manamarika fa ny fisoratana anarana dia manoratra amin'ny alalan'ilay mailaka izay teneniko eto hoe info@carnaval-madagascar.com. Averiko: info, tsy misy s le info, info@carnaval-madagascar.com. Izany rehetrarehetra zany moa dia entina ampirindra ny fandaminana izay atolotry ny Ortana sy ny 360 ao anatin'ny fikarakarana ity Carnaval de Madagascar ity. Ho antsika rehetra kosa izay manontany tena hoe inona no mampiavaka ny andro tsirairay, ny andro zoma faha-19 ny volana jona, izay vanim-potoana isokafan'ny carnaval moa, dia io no anokafana amin'ny fomba ofisialy ny Carnaval de Madagascar, izay isian'ilay grande parade, izay défilé goavana manomboka amin'ny mitataovonana, maharitra farafahakeliny any amin'ny adiny 2 any, satria dia manodidina n'io arabe no fahaleovantena io, miainga avy eny amin'ny gara Soarano a, dia mandeha amin'iny arabe ny fahaleovantena iny, miodina manaraka ny hôtel Le Glacier iry andohana Analakely iry, dia manao ny tour complet ireo izay miomana anao ny grande parade. Ny fepetra takin'ny carnaval eran-tany moa, fa tsy ny Carnaval de Madagascar irery ihany a, ireo rehetra izay mandray anjara ao anatin'ilay grande parade dia tsy maintsy manao déguisement. Izay no tena mahafinaritra amin'itony carnaval itony maneran-tany, izay ny firenena maro moa dia efa manana traikefa tokoa ary manana ny hoenti-manana tsy latsa-danja amin'izany. Nefa ny asabotsy a dia hiavaka tokoa, satria dia hiaka-tsehatra eto eo ambonin'ny sehatra goavambe maimaimpoana avokoa ny lanonana rehetra eo amin'ny araben'ny fahaleovantena mandritra ny 3 andro hianoka tanteraka tsika ao anatin'ny Carnaval de Madagascar. Inga Francky Vincent moa dia tiako ny mampatsiahantsika rehetra fa dia mitombona tokoa ary tena marina ny fandraisana anjarany inga Francky Vincent mandritra ny ity Carnaval de Madagascar ity. Eo amin'io araben'ny fahaleovantena izy no ampiseho fampisehoana goavana lehibe sady maimaimpoana ny asabotsy tolakandro. Aorianan'izay tsika dia hiaraka hilalao ao anatin'ilay zumba goavana indrindra, satria dia io araben'ny fahaleovantena io no feno antsika rehetra, feno antsika mianakavy hilalao anatin'izay zumba zay miaraka amin'ireo zay matianina ao anatin'izay zumba zay. Ary ny alahady a, ny fiafaran'ny Carnaval de Madagascar, dia eo tsika no hianoka tanteraka ao anatin'ny fetin'ny mozika, satria Fête de la musique ny alahady 21 volana jona, dia sady anakatona ny Carnaval de Madagascar tsika no hiaraka amin'ireo artista maro be. Tsarovy ary ny datintsika: 19, 20, 21 ny volana jona. Ity misy fanentanana fohy atolotry ny santionan'ireo artista iarahantsika mihaino sy mijery kely. Karakory e, Samoela ihany ty a. 19, 20, 21 jona ho avy zao etsy amin'ny avenue de l'Indépendance etsy Analakely io, mbola tsisy ohatrio a. Tenanay koa ao no manasa antsika rehetrarehetra andray anjara fa baka anareo mianakavy mihitsy sûr ye. Fety, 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 fety be, ngeza be. Eo Analakely eo amin'iny lalana lava be an'ny fahaleovantena iny, eo tsika manao fety be, io ny atao hoe carnaval de Madagascar, carnaval manindry an'ireny carnaval be dia be any andafy ireny fa mbola tsisy ohatran'ity a, misy artiste bobaka be eo a, dia mandalo eo koa ny Kofboay.